Nasi panatsarana ni garoteur national eto tapitanana ny Majanga tato anatiny andro vitsivitsy izay nolokoiny ny rindrina iray manontolo novelomina ihany koa ny soratra rehetra eny amin'ny rindrina ankoatran'izay hitondrany tompon'andraikitra fanatsarana ihany koa ny lalana izay miditra ato amin'n'ity garoteur national ity iarantsika malala zany a tafiditra tatetana tanteraka ao anatin'ny fitantanana zany a ny fikojakojana ny foto-drafitrasa zany hoe andraikitra iandraiketan'ny mpitantana tanteraka ka araka ny fahitantsika azy zany a efa mianika ny fahavalo taona hiditra amin'ny fahasivy taona ny tobim-piantsonana aranta eto Majanga ka eritreretina fa rariny sitsiny zany raha ohatra ka misy fahasimana misy zavatra tokony arenina ka miditra tanteraka ao anatin'ny fanarenana ny simbantsika amin'izao fotoana izao zany hoe ny endrika ty ivelany zany efa vita tanteraka fa miditra min'ny fanaovana fanamboarana ny lalany zany antsika amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fanatsarana rehetra hoentina eo anivon'ity garoteur national aranta ity mitoetra ihany koa ny fitandrona ny fahadiovana ao anatin'ny garoteur iray manontolo.